Salama daholo. Izao indray tsika vao mihaona an, satria tsy teto ny tena sady nisy somary tsy fahasalamana kely an, dia tonga dia mijery vaovao an, hitako eto fa tena mbola tsy misy andro miratra mihitsy ho an'ny mpiray tanindrazana any Madagasikara. Diaspora zany resahako eto an, mampita an'ilay vaovao. Fifidianana roa zay no vitantsika. Ataoko hoe tsy voasakana entre guillemets. Farany ity moa zany iny le fifidianana solombavambahoaka iny an, mbola misa- mbola misavoritaka tsika eo amle valim-pifidianana an. Ny misy aloha de tsy tanteraka le nofinofy hoe ho maro an'isa ny mpanohitra any amin'ny parlemantera. Iny zany de efa adinoy aloha. Izao tsika mbola eo am-pia- eo amin'ny fiandrasana ny valim-pifidianana, mbola hanao ny am-piadidiana hoe hanao confrontation an, andeha andeha hanao hitady ny marina de mbola hitory. Zay lany aloha zany de lany an, tsy heno feo. Fa ny zavatra mampalahelo de zao, aiza daholo le kobaka tamin'ny voalohany hoe hamonjy ny vahoaka malagasy, hamonjy an'i Madagasikara. Fa le Madagasikara amin'izao fotoana izao a, lasa boriborintany voalohany, lasa boriborintany fahaefatra, faha boriborintany faharoa, fahatelo. Le Madagasikara amin'izao a, le hoe vonjena, lasa faratsiho. Zay. Samy milaza ny samy milaza ny fiteniny daholo tamin'ny voalohany hoe tsika mila Madagasikara mandroso a, mila Madagasikara ara-dalàna, tan-dalàna, mila Madagasikara hoe mahaleo tena ara-tsakafo. Zay rehetra rehetra zay tsy hisy ho tanteraka zay rehetra rehetra zay. Raha tsy ny prioritaire aloha dia ny manala an'i Rajoelina sy ny forongony, zay ihany. Rehefa tsy vitantsika izay a, tsy handroso mihitsy Madagasikara io a, ary tsy hilamina mihitsy io tanindrazantsika Malagasy io. Fa dia hifanindry lava eo tsika, dia hifaniantsika lava eo a, dia hifamono eo koa ny hafarany. Fa io mihitsy aloha mila arodana aloha. Ireo mpangalatra, ireo mpangalatra, ireo mpandroba fana, mpandroba ny fanana, fananam-pirenena ireo, ireo fananam-bahoaka ireo. Ireo mpanao jadona ireo. Mandroba ny fananam-bahoaka ireo izy satria izao tandremo fa sady mangalatra tany ireo mangalatra trano. Ireo mpanao antsonjay ireo mila rodana aloha. Ireo mpamono ny Malagasy ireo. En gros zany an, le fanjakana mihitsy, le fanjakana io mihitsy an mila diovina mihitsy, mila zera mihitsy ny latabatra aloha, diovina tanteraka. Ary ao anatin'izany zavatra lazaiko izany an, ajanony kely ity ping pong Rajoelina Ravalomanana Rajoelina Ravalomanana ity, ajanony kely io ping pong io. Fa tena ohatran'ny tsisy olona mihitsy ve nama mala- tsisy malagasy mihitsy ve nama afaka nitondra an'io firenena io? Manana olona tsika, manana olona mendrika tsika, manana olona nianatra, misy izany, afaka mitondra an'io firenena io. Mitondra moa izany, mitondra ihany, ok, fa ny olona miara-miasa aminy koa Zay no zava-dehibe indrindra indrindra. Tsy mila jerena intsony io hoe aiza sy aiza, avy any avaratra sa avy any atsimo sa avy any andrefana sa avy any atsinanana, tsy mila an'izany intsony io. Fa ny olona ilaina amin'izao fotoana izao, olona compétent no ilaina. Rehefa compétent izy atsy dia ilaina izy. Na avy aiza izy na avy aiza. Mpitondra fanjakana mihaino vahoaka, izay no ilain'ny olona izao. Ary zay no tedavina, zay no ivavahana amin'io Zanahary io isan'andro isan'andro raha mbola possible. Betsaka, betsaka ny fiainantsika hoe misy misy problème amin'ny andavanandro a, sy ny rehetra, hoe misy mandreraka, misy makaleo. Fa samy mahita solution foana, na ny tokantrano tsirairay avy ary. Fa ity Efa mitambatra tsika, tsy ataoko hoe 27 millions na 28 millions, fa mitambatra tsika efa 20 millions. Dia boay kely anankiray a, sy super président anankiray, tsy ahitantsika solution. Hatramin'izay, efa ho folo taona mahery. Za tsy miresaka ny zavatra vitako. A? Fa nijery aho zao ny vidéo nataoko hatramin'izay, naka anankiray aho, naka vidéo anankiray. Vidéo tamin'ny 2021 nijerevako, vidéo nataoko. Dia variana aho tena zany no tena hoe zay nolazaiko tamin'izany fotoana izany. Hoy izy hoe sa zao ve vao tokony hiteny an'izay? Ny zavatra noteneniko tamin'izany fotoana izany mbola averiko amin'izao fotoana izao. Dia mampieritreritra. Hoe zao ve vao tokony hiteny an'ireny? Ohatr'izay daholo ireo influenceur sy lanceur d'alerte ireo. Samy miteny. Natao teto daholo namana, natao teto daholo ny teny fampitandremana, natao teto daholo ny filazana ny marina sy ny zava-misy a. Natao teto daholo ny karazana efa presque menace mba hampieritreritra ny sasany. Natao teto daholo koa ny nalaina hatramin'ny tenin'ny soratra masina, natao teto izany. Natao teto ihany koa ny hoe fiantsoana hoe aiza ny razana, ahoana ny fanenona ny zana-drazana sy ny rehetra fa tena tsy non. Nandeha teto hatramin'ny mopa, hatramin'ny teny ratsy natao teto, tsisy tsy nanao an'izany daholo fa mbola io izy io. Ataontsika hoe tora-po izany e, tsy maninona ataontsika hoe tora-po izay rehetra izay. Fa maintenant on stop. Ajanony amin'izay ilay hijoro tsy hijoro. Ajanony amin'izay ilay fitarainana. Zay. Zao zao zalahy manao tonga amin'ity resaka téléphérique ity zalahy a. Io zany tsy misy tsy misy ilàn'i Rajoelina io téléphérique io mihitsy. Aminy io an tao anatin'ny lohany, manezy io aminy, manezy amiko io, manezy koa. Manezy tao anatin'ny lohany dia mba tiany atao ilay izy dia notanterahany. Fa tsisy iraharahiana an'io mihitsy. Afa-tsy hoe ny business ao anatiny sy ny commission raisiny. Fantatsika tsara hoe inona inona ny trosan'ny Malagasy amin'io. Fa tsika mpanohatra no tsy nahasakana an'ilay izy a, dia io izy io. Any ny ataon'ny mpanohatra sa dia manao commentaire. Inona koa ny ilana an'io? Ary raha mipana io dia ahoana? Ary raha mianjera io dia ahoana? Izay sisa ny ataon'ny mpanohatra. Satria tsy nahasakana azy. Sady voafitaka tsika no namita tena. Ny téléphérique io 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 lasa trosa ny trosa resahana moa zany ny vola eto azavaina amin'io satria le olona manao hoe trosan'ny vahoaka. Azavaiko tsotra ny anahy. Mahatonga ny hoe trosan'ny vahoaka. Io tsy hoe ny compte-nao angalan'ny banky dia angalana ny volanao angalana ny karamanao. Fa io raha misy projet tokony atao na eo amin'ny devant ny tranonao io ary arabe eo amin'ny devant ny tranonao io na tokotany io raha misy zavatra tokony atao dia tsy atao satria na tonga ny fanampiana na misy ny volan'ny fanjakana ny tokony atao dia lasa any amin'le fandoavana trosa le vola dia eo ihany ianao sy ny maimbo sy ny sy ny lavaka ianao ihany no mandoa an'io raha misy projet dia mijanona Na misy ara école na misy ara hôpital izay tokony atao amin'izao fotoana izao hoe mba hasiana fanavaozana dia tsy mandeha any ny vola fa na le izy any am-paosin-dralahy na tsy maintsy andoavana an'io trosa io. Eo tany resaka noresahako moa ny hôpital rehefa avy eo. Fa zay, raha misy ara ny vola. Tsy misy tsony, tsy misy tokony tsisy tsony io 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 trosa io 13 taona io raha tsy diso aho. Tsy misy tsony tokony hoe hitarainana. Fa rehefa tonga ny fotoana amin'izao fotoana, tonga ny fotoana amin'izao fotoana izao mila miady, mila mifandona raha mila mifandona dia mila mifandona. Zao tena ny antony zay satria omezan-dry zareo fotsiny, alikain-dry zareo fotsiny. Alikainy fotsiny le vahoaka. Isika fotsiny sisa lasa manonofy. Efa hirodana io hoe zay foana, efa hirodana io hoe efa ho rava io hoe miady an-trano io hoe. Oui, tena misy ilay miady an-trano. Fa tena teneniko raha tsy resaka toerana loatra sy politika loatra mampiady an-trano an'ireo. Fa mampiady an-trano an'ireo a dia le miady vody à 80 pour cent. Sipan'ny anona lasan'ny anona, vadin'ny anona lasan'ny anona. Zay no mampiady an'ireo ao. Fa tsy politika. Dia lasa tsika ny mihanahana eo a, dia lasa inona ny afarantsika? Lasa mampionon-tena. Lasa mampionon-tena, tsy hita intsony izay fa dia manaiky fotsiny isika hoe misy farany ny zava-drehetra, zay sisa. Fa raha fomba fiadintsika amin'izao fotoana izao, tsy ho afaka eo na dimy taona ary na folo taona ary. Tafajanona eo reo. Ao anatin'izany an, izany dimy taona folo taona izany raha misy izany, dia mba ahoana ilay vahoaka? Firy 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 amin'ny vahoaka ny hijaly ao, ny ho noana ao mandritry ny dimy taona folo taona? Firy am firy ny andeha ho samborinao isa isan'andro na isan-kerinandro na isam-bolana? Izao ara za mbola misambotra ihany. Tsika miteny zao. Efa apetrany tsara daholo ny anazy, apetrapetrany tsara daholo ny pion rehetra. Hoe ianona ry, ianona ry, io ny fanevana rehefa ry amin'ny Menabe. Andanina any ihany, misy intérêt an-dralahy ao, fa ny antsika moa izany dondrona. Dia alefa télé, alefa télé ny mponina any Menabe, tena milamina, milamina ny taninay an, hatramin'ny nahatongavan'ny gendarmerie teto. Iny faritsaritry Miandrivazo iny. Ndana jereo a Miandrivazo voafaky omaly ny tafihan'ny dahalo, inona no nataon'ilay gendarme? Fa ny azy efa apetrany. Nanao ny salon de tourisme io zao vao nataony ny salon de tourisme moa zany a nanasana an'i Côte d'Ivoire. Iny moa mazava ho azy satria i Ravatomanga consul any amin'ny Côte d'Ivoire. Dia mampime amin'izy dia zao miantso ny tourisme, miantso ny tourisme tena teneniko anareo hoe ny dahalo sy ny trafiquant indray no miantso ny touriste ho avy. Ravatomanga moa zany sitrana izy iny. Zay no ataoko hoe eo izy mijanona eo reo, tsy adala izy akory a manangana ny cimenterie any Ravatomanga. Tsy adala izy akory manangana ny banky-n'ny AGF io sa AFG le banky-n'i Ravatomanga iny. Tsy adala izy manao an'ireny fa izy mbola hijanona eo. Ary mbola hirotsaka, mety hirotsaka koa izy ny 2028. Zay Lalatiana vao hofanina. Lalatiana moa zany efa ho kenda izy amin'io faratsiho io. Fa raha io faratsiho kosa io zany no mipoaka, raha io no nahavitana ny tolona, tena misapo. Manana info aho ny olona ratsy faratsiho, ahianan-dry zareo, ho lazaiko anareo zao, ahianan-dry zareo ho foanana, misy misy vote ho foanana. De inona hoa zany ny vokany? Misy foanana maro koa fa saingy zao, de hoy za aza miteny intsony raha mbola misy saingy. Zay no tonga amin'ny teniny aminareo hoe resaka hopitaly ato, ny hopitaly a tsy mangataka ny fitondram-panjakana mihitsy akory fa mangataka ny mpanao reportage rehetra na raha na télé na mpanao gazety. Mba jereo kely nama le hopitaly ao Madagasikara ao fa tena mihinan-tsy fihinana le olona. Za tsy miresaka fitaovana fa ny fanarahana entre ny docteur sy ny mpanao anesthésie. Ny anesthésie toa Inona ny ifanarahandreo fa misy zavatra tsy miady eo a, latsaka ampovoany ny marary de matimaty fotsiny. Nga reo akoho? Zay. Fa zay, zay ny teneniko anareo hoe ty tena tiako de tiako mihitsy ny hanoro anareo hoe zao atao. Zao anaovana an'io. Aty misy ny intimidation aty ivelany a, tena teneniko anareo misy ny intimidation aty amiko misy ny intimidation a, misy ny fisamborana, misy zany, fa tsy problème zany, ataoko tsotra fotsiny, samy olon-dehibe tsika miresaka eto a, ataoko tsotra fotsiny ny teny, de samy mahatakatra zay tiako lazaina, raha miteny aho hoe ny tody tsy misy fa nataony miverina, zay, averina aminy an ny zavatra nataony. Ajanony ajanony ty lavage de cerveau hoe tsika tsy ohatran-dry zareo a, tsika tsy jilamboto a, etc. Non. Nandoro izy a de mandoro tsika. Mandrobo izy de mandrobo tsika. Sans pitié. Na trano io na birao io na fiara io, izay no nataony. Ity ity tsy tokony teneniko an'io, ho teneniko ihany na zany ary. Ny anarany fotsiny tsy ho tononiko. Satria ga malagasy malagasy ohatran'ny malagasy rehetra izy a, fa olona olona ao amin'ny ireo tsika mandalo amintsika eo comité inter comité international olona ao amin'ny sadec ampiresahana amin'ny resaka an'ireo le reto le vehivavy miasa alina reto tsy le eny amoron-dalana akory any amintsika efa misy ny luxe ampiresao aho Dia ampiresahana ahoana ny fandehan'ny fa tena mamaly mihitsy ny communauté internationale miaraka amin-dry zareo sy ny olona ao amin'ny sadec hoe tsy afaka hanao n'inon'inona mihitsy zay ozy raha tsy mihetsika ny vahoaka. Zay zay vao afaka manao zavatra. Rehefa tsy mihetsika nareo vahoaka. Zay no lazain'ireo. Misy ny resaka hafa fa tsy lazaiko eto moa. Atodiko kely any karana indray nareo aloha. Ireo karana ireo. Na misy ara zavatra tsy mahafaly ny karana amin'ny fanjakana satria mila mandoa vola be amin'ny karana ny fanjakana de kenda ihany le malagasy satria entre an'le fanjakana sy ny karana misy ny fournisseur zay iharan'le iharan'le zavatra moa de comprendre le zavatra tiako tenenina Kendao. Ny tiako tenenina dia izao, mbola ny karana mamelona sy mamono antsika ao. Grâce inona? Grâce amle gasy mbola minono am zareo. Aorina kely tsika resaka ny karana reo, resaka andreo tsika ary ny hafarany tsy maintsy ho OPK io. Io tsy mila ny avian'ny HCC rehefa tena hetsika tsika. Dia ho lazaiko anareo a, en tête ny karana, ny domaine misy ny aizana en tête ndreo, ny any amin'ny polisy, ny any amin'ny domaine, ny any amin'ny douane ny tiako tenenina, ny any amin'ny fitsarana etc. Ny karana tsy iharan'ny lalàna, ny karana tsy mandoa hetra, tenentsika. Tsy mila matahotra tsika na, na manam-bola hatrany amin'ny vo, hatrany amin'ny lavakorony ary reo, on s'en fout. Fa tsika koa raha vao miainga amin'ny tahotra dia tsy hahavita inoninona. Zay mantsy ny tena problème tsika malagasy koa. Raha vao tsika nanao zavatra na hi-affronter zavatra dia hoe ah, manam-bola be reny dia mipirina. Ireo karana ireo no nampanana an'ireo ah dia malagasy ihany, volan'ny gasy ihany no hodiny tao. Dia ireo izy ireo. Na teo ara ry Bolloré sy ny sinoa. Ny rosianina moa izany izao efa manomboka manomboka manangasanga amintsika fa za aloha dia miteny aminareo fa raha ny russe no nahazo raha ny rosianina no nahazo lako amintsika dia tsisy tolona intsony, tsy misy tolona intsony fa dia samia manavo-tena. Zay. Fantatro tsara ny rosianina, niaraka tamin'ireo aho. Fa zany aloha tena mbola danse hafa mihitsy, ah, danse hafa mihitsy zany. Fa tsy eo tsika aloha zao. Fa amaraparanako ny resaka, samy isika mahery. Marina, tena marina fa tena hoe mandoto reo, mamono reo. Mahery vaika ny fanafodin'ireo, midary ireo hozy ny filazantsika azy, midary ireo. Manana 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 ny dada rabe amin'ny tsirairay daholo ireo. Ary misy ary tsy ampy azy ny ao Madagasikara, lasa izy mankany Afrika, tady marabout. Misy mazana, misy mazana mankany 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 Inde. Zany. Ary farany a, miditra 26 juin tsika zany zao miditra 26 juin. Hitako misy annonce any hoe tongava daholo a dia mitondrà sora-baventy a, mitondrà pancarte sy ô ry nama, mbola misy ny fotoana mitretre stratégie hafa. Zay. Satria ny efa tsy any intsony ny feeling an'ilay vahoaka, efa tsy any intsony ny tadiavin'ilay vahoaka. Nareo mpitarika no resako an'izany satria nareo mpitarika no niantso. Zay. Lisany, lisany amin'ny lisan'ny tafika ireo a, lisan'ny tafika. Lisany ve de vita an'izany hanao salut an'le tsy mama hanao salut an'le le bandy vazaha io. Andeha toraka salut an'io, mitady ao anatin'ny sainy lisany tsara fa isaky mitoraka salut izy ka mitsiky, ka mitsiky Rajoelina. De zao atao anatin'ny lohany sisa miteny zay Rajoelina hoe reny ny kilalaoako, reny ny miaramilako. Reny ny fitaovako. Miala tsiny aho hiteny, miala tsiny fa ataoko fitenina marenina ny hoe rehefa ataoko ny amaniny ireny a, dia mbola eo nareo, reo nareo reo, dia iny lisa mbola manao salut ihany. Azafady a. Fa ny ao ambany faladiako lisany a, tsy misy mihetsika ao. Tsy afa-mitraka. Tadidio fa Rajoelina lehiben'ny tafika. Ny fahavalon'ny vahoaka dia Rajoelina sy ny forongony, foza rehetra. Ny fahavalon'ny isan'ny tafika dia tsisy afa-tsy Rajoelina sy Richard Bomba. Dia ao isany efa mbola mbola miohaka ao ihany isany nefany. Io moa mbola misy resaka hafa ivelany ity a, ifampiresahana amin'io. Farany afarako dia izao, ny ataoko mana, izay no nahatonga tena nahatonga anao ny vidéo. Hafatra ho an'ireto bandy ireto a, nisy an'ireto, fantatro fa mijery ny vidéo zareo. Lisany reto a, tsy fantatro hoe inona ny brigade misy an'lisany, tsy ny olona mibaiko mihitsy fantapantatro ihany. Fa rehefa navoakan'ny lisany a, ny akamako, dia normal avotsotro ny lisany. Fa zao ny hafatrako anareo telolahy, mipetraha fa tsy à la hauteur lisany. Zay. Dia hafatra ho an'ny troupe rehetra, mijanona zany fa manao fety aloha. Io fety io a dia afarako ny ray aman-dreny rehetra rehetra, ny ray aman-dreny rehetra hozy aho, sarotra be ny hananatra an'ilay ankizy, fa ny fety ao Antananarivo raha vao misy fety mihitsy na aiza na aiza, hoe fety gratuit, podium, dia tandremo tsara ny ankizy vavy, fa any ny viol tompoko dia feno. Ary tsy lainga izany fa tena zavatra misy. Raha vao ny fety mihitsy, io zao amin'ny podium eraky ny tanàna Antananarivo io, tena miteny anareo fa viol mihitsy tsy azo, tsy tanisaina. Ka zay no tiako hafatra ny ray aman-dreny, afaro ihany ny ankizy a, raha mbola azo afarana. Zay raha fa dia mitohy revio a, salut daholo.